Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite, gratuite, gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 31 juillet. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Avia anao eto. Vao hanao resaka kely tsika. Fa ahoana moa ny ahafantaranao hoe ato aho? Fa ahoana moa no tsy ho fantatro ianao ao? Hitako anao io io ianao zao. Eny e, fa mason'lah ty ve normal? Hatram'izao aloha. Sao de maso tavoahangy de misy rayon X? Ahoana moa ary ianao no tsy ho hitako? Ianao miafina, mipotsa daholo ny fanambaninao rehetra, avy eo ny satrokao hitako, ahoana no tsy ho fantatro hoe ianao io? Ka inona ty indray raha zany zao? Mivoaha anao aloha. Ananatra! Ny enjany ny anarana. Za lesy Mivoaha anao aty. Eo ianao milaza hoe miasa. Miodina ary fa sao dia hitsingidinao. Fa inona ny fiheveran'ilay anah inona? Fa inona ny nisotroinao ao zao angaha tsy henoko ilay tavoahangy teo? Tavoahangin'olona efa fako omaly io. Voay ianao hariva maharatsy eo anao. Za nge lesy ny président ny club taloha e, azon'lah, za club club matanjaka ny aho, za zany. Eo aloha mba tazomy kely aloha. Tazomy aloha ty aloha. Eo. Atao mangovitra, atao mangovitra. Ha? Midina ao. Midona aty fa aza be doika be ao. Za hoa tsy hidina zany ao. Azonao zany. Ah, de eo anao zany. Defa niteny avy e. Elo. Eo eo atsy. Elo atsy. Elo atsy. Efa miteny aho. Avy eo aloha, aleo aloha ampidino moramora, ampidino moramora, zay. Ah, ah. Ianao ny mafy loha be. Eo eo eo, bataina ny tananao atsy. Andraso aloha. Io rehefa mba miteny le olona mba arao le tenenin'le olona fa tsy mokondoha nefa nefa tsy maharaka tsony ny hery. Ao. Tonga aloha. Ao, ao. Tamin'izay parasitiste no nianjera farany ohatran'iny. Fa zao teneniko anao. Lazao. Efa fambara iny mangovitra iny. Hum? Fa inona mbola sotroinao toaka ihany? Misy fiantraikany amin'ny fahasalamana ange oza zoky e! Tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamako azonao fa le fiainana efa mafy de mba hanadonodonona ny hamafin'ny fiainana katika katraka mandraparivarivon'ny andro. Hono aza zoky. Nina! Misotro anao de mamo, adinonao daholo le problème. Rahampitso maraina anao tsy mamo. Velona daholo ny problème. Dia amin'iny indray aho misotro indray dia adinoko indray. Dia eh dia ny vola tokony hividianana toaka isan'andro ange mahavita an'le frais rehetra rehetra e. Zay zay le problème e. Fa zao ary e, hum, mba mba raha ohatra zany ianao tsy maintsy misafidy amin'ny fiainana. Azonao? Inona no tianao, voan'ny Parkinson sa Alzheimer? Inona indray izany aho? Aretina, raha tsy maintsy misafidy. Ny anah aloha ny efa henoko dia parking. Fa hoe Rason nanao parking mbola tsy henoko. Parkinson io. Parkinson sa Alzheimer? Inona? Alzheimer. Ohatran'ny ahoana aloha ilay hoe Parkinson? Parkinson na Alzheimer, azonao razoky e, azavaiko aminao ilay izy. Ilay izy aloha lalina be raha azavaiko tena resaka medical, fa ny tsotra dia izao. Ny aretina rehefa voan'ny Parkinson ianao an, dia ohatran'le teo, mangovingovitra tsisy fiafarany, mangovingovitra, mangovingovitra daholo ny vatanao rehetra, tsisy fiafarany Ary mihitsy. le anankiray? Le Alzheimer? Alzheimer a. Iny indray tonga dia tsisy tadidinao mihitsy ny amin'ny fiainana. Na ny tranonao tsy tadidinao, ny zavatra tokony hataonao tsy tadidinao, fianakavianao tsy tadidinao, tsisy tadidinao mihitsy ary ianao vetivety dia maty. Ary io aretina anankiroa io an, aty amin'ny atidoha daholo ny voa. Eo, ka raha asaina misafidy ianao dia inona le le hoe tsy maintsy misafidy iray zany? Parkinson sa Alzheimer? Aleoko aloha le inona le mangovongovitra teo? Parkinson. Aleoko iny. Aleoko iny le Parkinson. Satria mangovongovitra, mangovongovitra, mangovongovitra vahiny ahako mbola mety mahatafiditra goutte iray, goutte roa. Nga ny loha koa mangovongovitra amin'io? Ataoko anaty koveta be dia ao. Faly anankiray, inona ny anankiray teo? Alzheimer? Iny ny tsy tadidiko hatramin'ilay misotro, adinoko hoe aiza misotro ko. Jereko hoe ilay mangovongovona. Koa rajoky e. Tena tsy avotra intsony ianao, tena tsy avotra intsony ianao. Tombola Somaro dixième édition, Paris! Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Somaro ho espace nom complet, anarana feno, sms iray 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Somaro. Karakôry pare! Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.